Natura Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Voninahitra. Mpanoratra, Mirindra Salomon. Ho velomin'ny Iratra RMHT, Lahatry ny Avo, miaraka amin'ny. Joseph Radizaparana, R. Stefanoela ary Rabavy. Nandrindra sy nanantontosa Rima ny fanantenana. Voninahitra. Coucou ry manja kely a! Ary handeha ho aiza ialahy izany? Mba mitsangantsangana maraina akia a! Izany an! Ary ndry mandeha ho aiza? Nirahan'i dadanay hanisa ampiasaina tsara izy ah! Hiaraka amiko nga ianao? Raikitra izany e! Fa tsy misy bedy aloha a! Tsisy bedy re a! Sao sanatria efa ankizin-dry zalahy ndry ka mahazo eo ako. Aiza koa e! Bandy akama daholo mantsy ny eto amin'ny tanàna ka tsy te hirizariza amin'izany aho e! Azon-dry angamba ny tiako ambara. Azoko ka, fa tsy misy an'izany lesy a! Hay kosa! Tsara fahatongavana zany ko. Ny amin'inona? Ka mbola tsy manana olon-tiana ianao ko. Za mantsy vao nahita anao tonga dia olon-tianao avy hatrany. Tena marina ve izany? Za ve te handainga aminao e? Raha tsy izany aho ve dia hanaraka anao hatraty an-tsaha ohatran'izao? Ihajaina aho. Tiako ndry. Za koa tia anao ry John. Afaka manoroka anao ve aho? Aza matahotra aho fa tsy misy mahita antsika akory eo e. Sady efa tafavoaka ny tanàna anie tsika izao e. Tsy maninona. Ihajaina! Ihajaina ô! Dadafara, tsy aty hajaina a! Mandrosoa aloha ianao e. Fa inona no ataon'i Lato? Mianatra ve ra sa mihaino radio e? Mianatra ary Dadafara sady mihaino hirahira. Eo aloha mandrosoa ianao ka. Aoka izao e! Mba tsy mahay mianatra lesy ialahy a! Misy antony anie ny nanombako an'io radio io e! Izao ve dia mahisy lesona ho ahy? Ka efa miverimberina mba mamaky fotsiny ary ako. Izay ihany ange ny ataoko e! Hay! Fa tsy nandalo taty ve aloha Hajaina e? Nilaza ny nankaty mantsy izy nefa toa tsy tratrako ato akory. Izy koa nilaza fa miara-mianatra foana nareo. Raha tsy noho i Hajaina aloha dia tsy nisy tokony mbola nandehanako aty aminareo intsony. Andray kosa ry Dadafara. Izy no niteny ahy hoe tokony tsy hifankahala hono tsika. Fa raha akeo any aloha izay tiany fa ny ao aoriana ao mbola tsy fantatra e. Zay koa efa ohatran'ny tsy manan-kavana raha ny aminareo ka. Eo nareo tsy misy olana, tsy eo ihany koa nareo dia mbola tsy misy olana. An, aiza ny vavan'ilay zalahy ty e? Ka inona ary moa no tadiavinao ataonay mianaka eo e? Aa e! Hitady an-janako no nandehanako aty fa rehefa tsy ato izy dia lasa aho. Efa ela le izy no nandalo taty ah. Angamba efa herinandro izay ah. An? Inona tsara? Izy nefa nilaza hoe mianatra aty foana. Fa ahoana koa ary izany? Mitondra kitapo mihitsy anie izy miala ao an-trano e. Eh, dia mivily lalana izany ny hajaina anareo ko. Na mety misy tolotra hafa koa angamba ny ambadimbadika any. Mba manao ao vendrana koa ilay kiala ratsy iny a. Izay fa hianatra ry dadafara. Karakarao tsara ny hajaina anao. Dia mankaiza foana izany ilay adalako iny hatramin'izay? Tsy maintsy hanadihady azy aloha fa aleo andrasana any an-trano any e. Mba aoka akia izay ry Hajaina a! Jereo anie raha tsy simba ilay tarehinao mahafatifaty kely teo e! Ka tsy mahasaraka anao intsony aho John a! Tena tia anao anie izaho e! Tsy te hisaraka aminao izany aho. Ao akia fa tsy manadino an-dry izany aho. Indrindra moa fa ny fitiavan-dry. Tsapako tena tia ahy ndry ary nahafoy zavatra maro ho ahy. Maninona anefa raha mivady tsika e? An? Aha kosa e! Mbola tsy fotoanan'izany akia izao a! Andray! Dada anefa nanome fe-potoana anao hoe androany hariva tsy maintsy milaza an'izay olona miaraka amiko e! Voavily isan'andro anie izaho John aho e. Raha tena tia anah ndry an, dia aza lazaina amin'ny dadanareo mihitsy aloha hoe za ny olona miaraka amin-dry. Tena misy voka-dratsiny be dia be mantsy izany ary mety hiteraka fahavoazana ho antsika. Mety tsy halefan'ireo ray aman-dreniko hanohy ny fianarako intsony aho. Izany an. Eny ary e. Tadidio nefa fa tena tia anao aho. Misaotra akia. Andeha aho e. Ary manantena andeha hianatra any Antananarivo aho rehefa afaka bac a. Raha tsy lasa any ivelany aho dia mihaona foana isika e. Moa raha lasa any ivelany moa aho dia 2 taona dia tafaverina. Mirary soa ary e. Ary ohatran'ny manina anie izany findainao izany e. Eny tokoa. Allô? Iza io? Sonia ihany. Manahoana John? Niova ny laharan'ny findaiko. Manahoana ndry? Ela be aho tsy nahare ny feon-dry intsony a! Salama tsara a! Salama tsara fa malahelo anao. Efa ho avy akia a! Hay, avelao kalo ianao fa misy asa vao tonga. Rehefa avy eo? Olon-tianao izany? Ny olon-tiako aza eto akaikiko ve dia. Ary avia aty fa aza miafiafy kely eo ka. Ankafiziko izao fotoana farany iarahantsika izao. Avia aty eo fehiko ty aza malahelo tarehy kely eo tsony moa e. Tena tia anao aho ry John. Tsy tompon'ny tenako intsony aho. Ny fitiavako anao no mibaiko ny fiainako. Olo-tiako ilay mpiara-monina mitaraina Fa tsy ray izay lalovan'ny alina maina Manao tontakely fikafika ratsy paika Atsisika ny fahefa Hasambarana mandalo amin'ny fotoana vetivety Efa tambazotra manodidina mitebiteby Miaka-midina mivezivezy manako-maso Mandeha tsindry bokotra. Vita lesy ny fialan-tsasatra. Sady tena nahakamo be anah koa ilay fanapahan-kevitry neninay. Satria. Fa ahoana ry John? Tsy alefa mianatra navelany indray hono nely ity za fa eto ihany dia vita raha resaka fitantanana izany e! Dada nefa tena mazoto fa izy no tsy mety. Izy koa moa iny efa fantatr'elah iny ihany e! Hay ve? Elah koa tsy manazava tsara ko. Hiezaka hiasa lesy ah! Hody aho rehefa manam-bola manokana. Tsy maintsy handeha any aho lesy ah! Ary elah ty moa izany mba ahoana e? Za ve? An? Za lesy rehefa afaka baka dia tsy hianatra intsony e. Zany ve? Aleoko miasa asa eto an-tanàna eto. Hividy omby izay mianaka e. Ary hividy tany ihany koa dia mba tsy miasa any amin'ny tanin'ny olona intsony mama. Mety letsy izany e. Hum, fa zao e. Hum? Ty findaiko ty raha ampiasain'lah. Tsy dia tena ampiasaiko loatra mantsy izy ity rehefa any amin'ny ville. Dia afaka mifampiresaka foana amin'izay tsika mitsam. Ie. Tena misaotra lesy a. Fa tsy misy fisaorana. Ilazako vaovao foana lah rehefa misy a. Ary ahoana tokoa lesy ny amin'ilay filobavinay iny e? Tena tafalatsaka amiko lty ny bavin'lah. Elah letsy efa mba niraharaha ihany ve rangaha? Za anie letsy tia azy e. Kanefa ohatran'ny tsy possible zany le izy a! Tokony mba nasain'lah nianatra tsara lesy izy a! Zay fotsiny tokony mba nafaran'lah azy. Ka efa noteneniko lesy izy hoe ataovy aloha izay ahafahana baka a! Dia Antananarivo indray hoa mihaona tsika. Hay kosa, tsara izany e! Ie, ka dia tena misaotra indrindra an'lah lesy a. Mba nifankahazohazo ihany mantsy izay mianadahy nandritra an'izay niarahanareo izay ko. Eny lesy a, fa handeha angamba letsy aloha za. Veloma ialahy dia mahereza amin'ity bac efa tena atombotro ity. Ok ary e. Efa tena tsy andriko intsony mihitsy ny fotoana ahitako an-dry marina a. Zany? Ka aty ary aho dia inona no ataonao e? Ouais? Zay. John. Tsy tianao angaha? Sonia ô. Za anie mbola tia anao foana e. Neveriko hoe fa. Miandry anao foana aho. Fa andao aloha tsika hiala eto e. Sa mety amin-dry ve ity toerana ity ka. Andao akia tsika hiditra toeram-pisakafoanana. Ndry rahateo miala sasatra misakafo atandro ohatr'izao ihany vao mba misy fotoana ho ako. Dia malahelo be ery ve? Nandray asa vaovao aho fa tsy ilay asako taloha intsony ka. Izany ve? Ie. Aza manahy ianao fa efa niasa be aho teo dia na taratara aza vao miverina tsy maninona. Isika koa tsy handeha lavitra dia mba misy fotoana tsara amin'izay. Eny ary e. Mety amin-dry ve ato aloha e? Mety be. Ah, dia izay izay aky iny tany ambanivohitra tany e. Niverina niasa tany niaraka tamin'izay tolotra izay indray aho. Sy ny sisa e. Mahafinaritra koa izany ko. Ary ny taty mba nanao ahoana aloha e? Araka ny lazaiko anao teo efa niova asa aho. Fa ankoatran'izay mitady anao. Ka ity ara dia ataonao ahoana e? John a, manaiky ny fitiavanao aho. Tia anao aho. Tena marina ve? Faly be aho. Misaotra akia. Ndre izany hafaliana e. Fa zao? Ho hisy inona indray? Fa efa kely sisa dia ho tonga ny ora hiverenako hiasa. Eny ary e. Alefa hotsenaiko ndry hariva dia ateriko a. Za mantsy mbola tsy nianatra. Eny ary e. Efa mba niezaka ry dada. Hitanao tsara angamba ireny fiezahako ireny. Tsy afaka ihany anefa. Henjana mantsy e. Ry tolotra izao afaka. Tena manala baraka mihitsy ianao a. Efa mba nandalo tsy fahombiazana ianao ry dada dia mba aza lazaina a. Tsy safidiko velively mihitsy ny tsy ho afaka. Raha ianao moa no nanao azy io, raiso eo aminao ny toerana e. Aza be morale eo fa tsy afaka e. Ary miomàna tsara fa tsy maintsy miasa eny an-tsaha miaraka amin'ireo mpiasa be dia be ireo ny hiafaranao. Izao ny vokatry ny ditra e. Tsy hitako intsony izany izay mbola antony hijanonako ato raha ianao ilay raiko mba nataoko hitarainako. Ilay fizarako izay mavesatra tamiko taloha no tonga antsy nandratra ny foko. Avelao aho handeha any amin'izay tany hahafatesako any e. I Hajaina? Lasa izy marina. Fa inona tokoa moa tiana ataoko e? Andray, tena diso aho. I Hajaina! Tsia! Zanako! Zanako antsoina angamba ahy e. Diso ianao. Mifona ary Hajaina. Mifona fa diso taminao. Mba tsarovy ry dada ny fiainantsika taloha. Na tsy teo azy neny tena hahatsiaro fahasambarana aho. Ankehitriny anefa, any amin'izy mianakara anao fatratra no ahitako ny fiadanana. Toy izay ato amin'ity tokantrano ity. Mifona i Hajaina. Ao fa na tsy afaka aza ianao dia ampianariko any Antananarivo foana. Nitsangana ianao teo hoe. Vokatra efa matimaty mbola hikirizana ihany. Zay fa miverina ny zanako. Fa ahoana hono izy teo? Vokatra efa maty maso mbola hikirizana ihany. Vokatra efa maty maso mbola hikirizana ihany ahoana? Allô? Eh, eh, tolotra ihany e. Maheno ve e? Dia ahoana ry ty ah? Nanahoana ny fanadinana tao? Afaka letsy ah! Tena faly ah! Zany ny antsoko an'ilay hizarako ny hafaliako io ko. Tsara letsy izany ah! Tsy very maina izany ny ezaka natao e! Dia arahabaina izany lako ary hajaina ve ny tia afaka? Hum. Tsy afaka i hajaina e! Ary hay ve elah mba mahatsiaro azy iny ihany e? Odry, tiako anie letsy iny e! Saingy tiako fotsiny. Ka ahoana ry ty izany ny hafalian-dren'lah ao? Hum. Nitomany ary mama nahare hoe afaka bakako. Tena faly izy rahalahy. Ranomasom-pifaliana letsy ny azy a! Dia mandiniha tsara letsy a! Inona no atao? Za nefa manoro hevitra ihany hoe menara ihany raha misy fahafahana e! Elah mantsy hitako tena manana fikirizana ko! Raha vonona hianatra aty Antananarivo elah dia ilazao aho fa afaka manampy an'lah. Humm. Fa na izany aza, aleo aloha haka fotoana handinihana tsara sao dia taitaitra eo. Izany mihitsy letsy a! Manahoana ny any tanàna any e? Milamina tsara ve lty? Ie, milamina ka. Somary mangina fotsiny izay ny laozan'lah. Raha tsinona letsy ka. Fa avelako aloha elah fa andeha hiantsena ny ankizy ka io fa miandry ahy izy e. Ankizy? Hay kosa! Ndao ary e! Inona re ity loza miseho ity e? Tena mila ovako ny lohako marina moa. Humm, mitonia aloha ry dada a! Ahoana ny hitoniako e, an? Omby am-polony tany an-kianja no norobain'ny dahalo daholo ka ho tony ahoana aminao e? Ireo mpiandry avy tany ara naratra mafy ary mbola tsaboina amin'izao. Mandany vola ohatrinona izany aminao? Tsapako daholo anie izany ry dada e! Fa tsy misy vahaolana ho hitantsika izany raha mikoropandrobaka ohatr'izao foana dada. Ka omeo rano mangatsiaka mihitsy aloha e! Ndraso ary aloha hangalako any an-dakozia vetivety e. Fofona koa ary izany e. Odry, fa marary angaha ianao? Tena tsy zakako izany fofona izany ry dada. Hatramin'ny oviana? Omaly dia ndray entina any amin'ny dokotera haingana. Sady ndeha hijery an'ilay marary ihany koa io. Tsy manina re za ry dada. Aza misahirana. Izay ihany no mahavoa. Miomàna ao fa raha sanatria maninomaninona eo, aiza intsony ny alehako an? Andeha ary raha izay nampilamina ny sain'i dada e. Dia hozy indray izao ianao rehefa tonga avy any hoe manahirana anao fotsiny aho. Eh, ka hitako hafahafa mihitsy anie ianao tato ato izay e. Ka andraso aloha io manavetivety ahy e. Haingana e. Voninahitra. Mpanoratra Mirindra Salomon. Novelomin'ny Iratra RMHT Lahatry ny Avo niaraka tamin'i. Joseph Radizaparany, R. Stefanoela. ary Ratavy.